Zay ny amin'ny baolina kitra fa resaka taranja fototra atletisme iretsika mbola any Mahajanga ihany satria nakalazaina tany Mahajanga tamin'ny fafito sy valo tamin'ny herinandro lasa iny zany ny andro maneran-tany ho an'ny taranja fototra atletisme izany ny tanànan'ny Mahajanga no safidin'ny fédération nentina nanamariana izany andro maneran-tany ho an'ny taranja fototra atletisme izany. Nakalazaina teto Mahajanga ny asabotsy lasa teo ny andro maneran-tany ho an'ny taranja fototra atletisme. Etsika maromaro no karakarain'ny fédération zay niarahany tamin'ny ligiparitra Boeny nanatotosa. Azakazaka ny aingateny amin'ny boriny Mahajanga zay nandraisan'ny daholobe anjara natarihan'ireo manam-pahefana teto Mahajanga sy ireo mpikambana avy ao amin'ny fédération malagasy ny taranja fototra atletisme no nentina nanamarina ny andro maneran-tany ho an'ny taranja fototra atletisme. Mpaka teto amin'ny kianjara be manjara ny azakazaka avy eo dia ireo ankizy madinika indray no andray anjara tamin'ny kids atletika zay fampahafantarana ny daholobe ny taranja fototra atletisme. Ireo sikady zandriny kosa avy eo amin'ny sekoly maro no Mahajanga no niatrika fifaninanana nanjaka tanteraka ny sekoly Saint Gabriel zay nitanany lara voalohany nahazo medaly volamena sivy ary nitanany larana faharoa ry zareo avy eo amin'ny CG Marcos Apisikina tanany larana fahatelo kosa ny sekoly Victoire Rasoamanarivo. Fankalazana ny andro iraisam-pirenena amin'ny atletisme zay totosaina aty Mahajanga dia etsika mba ahafahany tanora miazakazaka satria sekoly antsona iazakazaka miaraka amin'ny club moa zany efa ankizy licencié efa zatra amin'ny iazakazaka sy amin'ny atletisme moa ankapobeny fa ny sekoly koa indrindrindrindra izay trandrahana ny tany ketsy zay no antony anaovana ny journée mondiale ny atletisme tsy vitan'izay koa fa ny tena antony aleany aty koa satria mitety ny faritra rehefa manao journée mondiale d'athlétisme dia jerena inona ny olana mahazo any ligue tsy mahatonga azy tsy sarotra ny fomba fanaovan'ny atletisme dia ny zavatra hita dia eto amin'ny stade municipal ny piste d'athlétisme misy olana amin'ny misy pelouse synthétique moa eto dia lasany kely ny piste d'athlétisme misy toerana 6 couloir misy toerana lasa 4 dia misy toerana lasa roso satria terikely ka efa niresaka tamin'ny chef de région sy ny maire izahay mba jerevana aingana ny vahaolana amin'io ny directeur régional ny jeunesse et sport koa efa ny jery an'io hatramin'izay ary efa nalaza ny manam-pahefana ny fomba tokony atao karakarana an'io resaka piste io fa io no manimba ny atletisme fanaovana compétition d'athlétisme eto amin'ny tanàna Mahajanga. Nefa misy champion d'Afrique ary voaka avy aty Mahajanga et alika me j'ai champion d'Afrique na décathlon en 2011 ka Jeux des îles nisy mamotra 10 km tamin'ny médaille d'or. Ny zavatra ray koa rehefa manao an'ity journée mondiale d'athlétisme ity dia misy etsika fiarovana ny tontolo iainana tsy maintsy ataonay ny etsika ataonay amin'ity taona ity zany dia anao fambolena onko ariana
anatina alanoko izany hoe amboly palétuvier any mangrove préservation de la mangrove zany no zavatra activité vertenay amin'ity taona ity vaovao aminay izy io hatramin'izay zay nanao reboisement fa atanety fa amin'ity zany zay vao andeha amina toerana amina alaonko ary amin'ny sipa parc rénial ary ny anaran'le toerana ovalehanay samy nametoky ireo manam-pahefana rehetra nandray anjara fitenenana tamin'ity fotoana ity fa resy lahatra ny amin'ny fanamboarana ny kianja ho an'ny taranja fototra atletisme ny pista iazakazahany atleta ny maromarina koa fa zay azo lazaina fa misy ny toerana kanefa tsy azo iazakazahany